Manganurasko watoto komni fiena kumandari ye oveza utarana kapangori ye
fahalalana na sorazatuhay at isaw. Bukas zao bukas ka yung kapsusmas. Mankasitra'Andriamanitra ray mahefa ny zavatra rehetra ty Eukaristia atolotro sy atolotrareo ity. Re Andriamanitra andenana rainay io ny pretra no tendena Pandrara eo amin'ny hotelinao sy eo anivon'ny vahoakanao ka engany no niaso zao Eukaristia zao mba afapohana lalanda niasa masina fanao ary tera-boka soa maritra ao amin'ny eglizinao. Amin'ny alalan'i Jesua Kristy zanakao tompona zay Andriamanitra velona sy manjaka miaraka aminao amin'ny fanahy masina amin'ny taona rehetra mandrakizay. Ombantsika mianakavy anieny Tompo. Sandra tuorini fu Ishori arakasitra nito pandemani zika Kasrarni tukua arne sadimavunzi nimsautana lalana vatraiza retompo ray masina Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra sy mandrakizay amin'ny alalan'i Kristy tomponay fa izy ny zanakao lay tokana no soran'ny fanahy masina no natsanganao mpisorombe amin'ny fanakempihavanana vaovao aritra mandrakizay. Ari nun faendenao mandatra ny zavatra rehetra dia tianao ao amin'ny eglizinao
ny Eukaristia natolotry ny Kristy zokinay. Izy lay sady mampisonitra anay vahoaka navotanao, ompisolona manjaka no teo iray tampo aminay. Ka nividy olona maromaro ametrahan-tanana, handray anjara amin'ny raramasina nanoranao azy. Ka noho ilay sorona fanavotana amin'ny anarany, hanomana sakafo fanasana fanao ampaka ho anay zanakao, hamananay amin'ny teninao ary hankaherenay amin'ny sakramentanao. Mahafoy ny ainy ho anao sy ho an'ny olona izy ireo, ka miezaka hitohy amin'ny Kristy zoky, sady ampiseho miariary babavolombelona sy mivadika matoky sy feny fitiavana. Ka izany miaranay amin'ny anjely sy ny arkangely, ny fikatrana sy ny fiandriana ary mitafy lanitra tontolo sy misatra makarazany voninahitra manao tananao fa amin'ny alalan'i Jesoa Kristy zanakao tomponay no niasy ny fanahy masina sy ny heriny, ia manome ainy sy manamasina ny zavatra rehetra ianao ary sy misahatra mamory vahoaka ianao mba ho isorona madio atolotry ny anaranao sy ankizanona traizatraiza. Koa mitalao an-tanandroa aminao izahay ray, engany ireto fanatitra entinay atokanao anao ireto mba ho sitrakao ny anamasina azy amin'ny herin'ny fanahy masina ka ho zary vatana sy rahan'i Jesoa Kristy tomponay. Fa afatra no navelany no ankalazana izao mistery izao, fa ny alina nanolorana azy dia nandray mofo izy, nisaotranao ka nisodrano, nizarazara sy nanome azy ny mpianany nanao hoe samia mandray sy mihinana amin'ity ianareo fa vatako ity atolotra ho anareo.
izany koa no ny avy misakafo dia nandray ny kalisy izy nisaotranao ka nisodrano sy nanome azy ny mpianany nanao hoe samia mandray sy misotro amin'ity ianareo fa kalisy misy ny rako ity raha iorena ny faneketiavana vaovao sady mandrakizay alatsaka ho anareo sy ho an'ny be sy ny maro ho famelana ny fahotana ataovy izao ho fahaserovanazy. Ary miandry azy mbola ho avy fanondrony zahay ka fovelo pisora no anolorana ianao izao sorona velo sady masina izao vatipazomaso rehety fanatitsy ny eglizinao ary zereo fa izao lay sorona natolotry ny zanakao sitrakao ampitony ianao ka engany raha efa nahazo hoe tamin'ny vatany sy ny rany izahay ary eniky ny fanahy masina dia mba hiariary fa vatana iray sy fanahy iray ao amin'ny Kristy atambatry ny fanahy masina izy fanamasany andavorary anay ho tonga mpagnatra mandrakizay ho anao mba ho medika hiray lova amin'ny olompinidinao indrindra amin'ny masina Maria Virginy Renin'Andriamanitra i masina Josefa vadiny masina sy ny apôstôly sambatra ny Martinao be voninahitra ary ny olo-masina rehetra no ny fitalahoany dia matoky zahay fa hahita fagnambinana lalandava eo anilanao heno vavaka izay riray ka ity sorona mampihavagna anay aminao ity ane hitondra fandriam-pahalema sy famonjena ho an'izao tontolo izao ho sitrakoane ny hanamafy finoana sy fitiavana ny eglizinao mivahiny ety an-tany miaraka amin'ny rainay Papa François mpanomponao sy amin'ny evekanay Monseigneur Benjamin Marco Ramarson ary ny eveka rehetra miara-mitondra ny eglizy sy ny mpanao raha masina sy ankanavaka
mba ny vahoaka manontolo na votanao. Amin'drafo ny fianakavianao ka hatreo ny vavaka taony fa sitrakao ny joroany eto anoloanao ary ireo zanakao rehetra mielipatra eran'ny vazantany mba hampireso aminao ireo be fiantra sy be indrafo. Ireo avy any anodimandry sy izay rehetra lasa nankoatra nahita sitrika taminao dia mba amin'drafo ka reso any amin'ny fanjakanao magnantegna ho any koa zay ndre hoeniky ny voninahitao mandrakizay amin'ny alalan'i Kristy tomponay le amezanao ny soa rehetra an'izao tontolo izao. Amin'ny analany sy miaraka amin'ny ary ao aminy ry Andriamanitra ray mahefa ny zavatra rehetra ianao avokoa ho mifanahy maso miaza mamboninahitra amin'ny taona rehetra mandrakizay. Kasado afaka mandrakariva mipahotana no ilamina tsy azo tititivina toinona eto ampiandrasana ny asambarana ampanantenainao sy ny fiavian'i Jesoa Kristy mpamonjy anao. Ianao nanambara tamin'ny apostolonao fiadana no no avelako anareo fiadanako omeko anareo
azany fahotanay toary nozanao fanofino fanantenana ary fitiavany eglizinao ka ho sitrakao ny ampifakatianay ny ampirainay ary ny ampiadananay ka tonga anay tokoa ho fanantenana sy fiadanana ianao zay velona sy manjaka miaraka amiray ao amin'ny fanahy maro amin'ny taona rehetra mandrak'izay. Omansika menaka mandrakarivany fiadanany Tompo. Sambatra isika sy izay voansin'Andriamanitra ray amin'ny fanasany Kristy zanany. Ity Kristy
mofinaina mahavelona mandrakizay ty krisizana akondro ny paka endriky ny famitrakony ray manala ny fahotany zao tontolo izao sy mendrikimiranao atoamiko ao namandranatyray azyerisikenaa mbola maro reo avasika zay sy afaka mandray ny communion maso ary sy afaka ny mankalaza ny eukaristia raha mba fantatrinareo moa malaheliko sy mahita an'ireo zafy-pisaiky madinika reo sy miara mankalaza ny eukaristia kanefa raha manontany an'io mompera io ianareo ka raha akory nahitanareo vocation tamin'ny fanamasinana ny mompera ranona za mbola mpianatra tamin'ny EPP tamin'izay tsisy raha haiko kanefa faly za nahita azy ka izao afaka ataosika izao amin'ny communion ampanahy izao aserovasika manokana an'ireo zaza ary maro koa mbola miomana nanao fanadinana ka asiarom-bavaka azy ireo izy Jesua ino anao aho maheno tokoa ianao amin'izao sakramenta masina izao iko mihoatra ny zavatra rehetra ianao maniry mafy ianao aho efa itisy sy afaka mandray ianao tongavo ao koko tahaka natokovanao olombelona manenanao mafy ao koko aho ka zavela isaraka aminao nao vinanao vina ny vatana mandrany Kristy tosikany hitay antsika ho velona mandrakizay
Janjinanarainayu Egani Lai Ademantana Tunai Shurna Sinrisnai Bangkai Nipritana Sireu Panupnau Reheta Ipakatiataneta Katungasiri Umen Kanupona Wabidi Sianupung Vokanau Amialalan Kristi Tupunau
fastanjona izao voalohany amin'ny ady atresika tia maro zay fanetagnana zay toizasika ny fiarovana ny tegnasika ahafahasika miaro ny afo ka raha efa miala etsika dia efa nampisaivina teo ny fifandamina ny faharoa tiako volagnina fa sy tanjona izao ravo mosika sa Paul mba mila tefana hely ary zay raha ravo tokoa isika dia sy tanjona izao sarany katolika sa Paul on est fier d'être catholique ary mahay milamina sika sy zay ka izay indrindra mba mahaiza mizara zay afaliana ny resika teto amin'ny fizarana azy amin'ny manodidina sika ka izay indrindra anehoanan'izay fizarana izay dia iraina ianao mon père Jean Claudio ho aiza izy ho any Ambilobe Martin Joseph tiany taratasy maniraka anao curé avikera ianao any Ambilobe miara-miasa à mon père curé et père Omer mon père Dimitri iraina ianao aiza iraina ianao ho any Sirama dikera ni mon père Célestin zay curé any Sirama aza ka rary misy miaro mahavozo diacre Donatien iraina ianao ho any Masinday Josepha aivo Masinday Josepha maromaro zay Masinday Josepha eto amin'ny diocèse any Ankoalabe Diacre Orlin iraina ianao aiza any amin'ny Fomadiony Marie maromaro koa Fomadiony Marie aty zay Antany Fosy Diacre Girio lavidavitra gn'ifindranao teto Antanambao anao aia farany lavitra eto amin'ny diocèse moa zay iraina ianao amin'ny katedraly hanomagna ny fahazatoana sy ny zovi anomizana azy fa mampifindra ely miala Antanambao mandeha amin'ny katedraly io ny curénao mon père vicaire général la ataosika sy lavitra loatra amin'izao i mon frère Jean Baptiste tany Ankoalabe no Amboangibe agabraky fasy anao
izy ireo fa iraina isika menakavy araky nilazaina teo nouveau départ Pentecôte vaovao ka angina kely arysika alohany andraisasika ny sodrano andranasika tolagna mon père voatokana lehilahy sy manangy ary indrindra ao amizao asifininandro manasika amin'ny lahady amizao andro ny laika andrana atsika laika vita batemy fa hoe ove missionnaire vita batemy ao ka iraina ho tabernacle velona tahaka ny Masiny Maria tahaka an'ireo olo-masina hiaro asika sy kiraikiraiky kamera misangana arysika andray ny sodrano ary ao anatin'izay fanolorana ny sodrano zay no ankasitrah ansika mianakavy efa satotonga zazay tety ny any ty no azoko lazaina fa tena amin'ny lohan'ny tsara missionisation. Merci, bravo! Ka enganie fa ho tahaka izay mandrakariva ny fankalazasika amin'ny toerana rehetra andehanasika ary tena miezaka isika rehetrarehetra amin'izay fanatanterana an'izay. Isorako ziaby isika fanasongadiko izay. Merci, bravo amintsika ziaby! Bravo anareo mpitondra fanjakana, merci amin'ny fanomezana rehetrarehetra votanisa teo. Merci aminareo. Merci amin'ny fiarah-miasa amin'ny maha olo raika asika, misaotra anareo. Araky mivolaniko teo, hiaraka angina kely sika andrain'izay sodrano zay ary erian'ny lona mba ho hitanareo sady andesanareo an'izay sodrano izay. Fandaminana moa amin'ny Église katolika manontany mopera vicaire adidiny raha teo zay akory reo zanyday reo mahazo mampikofesy voalohany aloha mbola tsy afaka mampikofesy sady tsy mikofesy isika no ty arety mandoza ity korotaniny ty raha ziaby satria tsy maintsy 1 mètre karaha akory mikofesy 1 mètre volagno olo ziaby zay raha d'Église ao ka izay no nataon'ny papa ampisahivina eto ararotona mialasiny ary a mila manaonao an'izay fampianarana foy ny papa no nanambara fa azo atao mikofesy am-panahy izany hoe tininao sara ny foa mampananao tahaka nataosika teo Bedoana ka manao ny fanenenana sara ary fangatahana ny famelan-keloka sy ny famindrapo ary indrindra mampanategna fa raha vao misokatra ny fahafana manao kofesy ia manantona ny ka kafaliana no anolorana asika any pretra Dimitri sy pretra Claudio efa tonga zay fotoana zay antony izy fa afaka mampikofesy asika ray volana no nianaran'izy miaraka tamin'ireo seminariste
ary misy tamin'ireo seminarista anambarana fa somoramora zany fa mampikofesy zany misy resabe 4 fois ireo seminarista hitasika orinao izy ireo no seminarista mianatra agny feno Falerivo raha voavita zao fanamasinana izao dia andray tomobile izy makasitraka makatelina monsieur le préfet tamin'ny fanomezan-dalana satria anao examen final izy ireo zany hoe misy amin'izy ireo raha afaka manohy fianarana any Roma ka misy makasitraka amin'izay fanomezana lalana mandraiky tomobile efa voninao ny tomobile spécial somary lafolafo fa fitiavana anoasika azy ireo andianany any Antananarivo hanao ny examen efa helinareo amin'ny radio ny toerana anaovan'izy ireo stage hoe anivosika izy mbola makasitraka asika sy avy andray ny sodran'Andriamanitra azy vonisika ny anaran'ny Tompo ankalazao sika ny Tompo ombansika menakavy any Tompo sika ny Andriamanitra mahita ny zavatra rehetra ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina Tantara ny diantsika ny Jesu Kristi bonne fête Niani et bon appétit, merci. Maria,
Brasileiro di Presidente Dominica Kenketo, Makasaki, siamo cambiando para Ani, eu yang kuah, ani kena semeter saja, tena kavina, será berbisnis tena kavina nak kelai, akik kekiawan, isu dengan tena kavina. Mesmis bet, waktu kabar dengan kelai dengan kedua, tena ni tena kavina iruna mesin. Azafat dia awal ni mendapat kabar dia nuan ni senani mikro nuan ni Israel kita kerja nuan seluruh dia tahu saya tetar mantan ni misi champagne na tavangiwa wanazy entano masina anjara reo mamoka azo zay manahy betsaka dia reo very any so zarena antsika rehetrarehetra